ry avana malala mpifalinana zao antsika miaona toy zao indray azona fampizara mofinaina miainy ny tenin'Andriamanitra. Meny tompo volana vaovao sika, manaloha teny vaovao koa hoentsika iaina indray amity volana septambra ity. Ianareo zay voantso an' Jesosy Kristy, malan'Andriamanitra sady voantso ny masina, ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy tompo. Amen. Alasinainy 2 septambra 2022 ibanjinantsika aloha hevitra vaovao hoe miorina amin'ny finoana ny mpino. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Andriamanitra ny amindra fo aminay sy hitahanay. Ambame ampitra ny tavanay aminay ny izy. Voafatatra ety ambony tany lalanao sy mifamonjenao any amin'ny jetilisa rehetra. Ideranao ny firenen'Andriamanitra, eny ideranao ny firena rehetra. Hifaly sy obo ny firene samihafa satria mitsara marina ny firene ianao. Ny firene samihafa ambony tany dia entinao. Ideranao ny firenen'Andriamanitra, eny ideranao ny firena rehetra. Ny tany efa mahavokatra, mitahantsika Andriamanitra dia Andriamantsika. Mitahantsika Andriamanitra ary atahotra azy ny vazatany rehetra. Amen. Jesús,
hivavaka isika. Ry Andriamanitra ranay izay ny an-danitro, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Andriamanitra tsy tohinao, ka mampianatra anay ny zavatra rehetra, ka miasa ao amin'ny olona tsirairay koa izay mino anao, manompo anao. Koa mendrika anao Tompo ny saotra sy ny dera, ary nilaza eny ny voninahitra no ny anaranao masina satria mpanafaka ianao. Tompo, mpanoty izahay, koa no fahotanay dia mamindra fo aminay. Sosao madio izay mba vakeloko ary dio izay mba vampahotana. Feno ny fananao masina izay, raha ndray ny nofinaina avy aminao, ka iasan'izany ty anatinay, azo mandray tsara ny hafatra tsara hoentina indray, izany mampitombo ny finoana. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, novanay izany vavaka izany sady isaoranay. Amen. Ny finaina ho antsika amin'ny teny ity ry havana malala dia hitanao ny filazantsara araka ny Jaona. Jaona 7 ny 5:20 ka hatramin'ny 7. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary nisy nifandiran'ny mpianatra Jaona tamin'ny jiosy anankiray ny amin'ny fanadiovana. Ary tonga tany amin'ny Jaona ny mpianany ka nanao taminy hoe: Raby ô, ilay tany aminao, tany an-dafin'ny Jordana, izay nambaranao, indro manao batisa izy, ary ny olona rehetra manatona azy. Jaona namalika nanao hoe: tsy misy olona mahay mandray na inona raha tsy nomena azy avy any an-danitra izany. Ianareo ny vavolombeloko, fa hoy izaho, tsy izao ny Kristy, fa ny rahany aloha azy aho. Izay manana ny ampakarina no mpapakatra, fa ny sakaiza amin'ny mpapakatra izay mitsangana sy meno azy dia mifaly indrindra noho ny feon'ny mpapakatra. Ary efa tanteraka izany fifaliako izany, izy tsy maintsy mitombo, fa izaho kosa tsy maintsy miaina. Amen. Ray Masino, manamasinana ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana nofinaina ho antsika anio ka ndrenesika teo ry havana. Ny Jaona 7:20 dia milaza ny dian'i Jesosy tany Jodia sy ny nambaran'ny Jaona mpanao batisa ny amin'ny Jesosy indray, ary ny fifandirana nisy teo amin'ireo mpianatra Jaona sy ilay olona anankiray voalaza ny soratra masina ny amin'ny fanadiovana. Inona ry havana no afatra ho antsika? Izao manoloana ny fanompoana an'Andriamanitra, manoloana ny fanarahana Jesosy Kristy sy ny finoana azy, dia tandremo fifamarinana. Izany ry havana. Voalaza eto amin'ny 20 fa nifandira tamin'ny jiosy iray ny mpianatra Jaona. Efa fantatsika tsara fa ny olona mifanditra dia manana izay hevitra tohanany izy aloha, ary tsy azozokozonina amin'izany mihitsy. Sady tsy hanaiky ilay hevitra ilay olona hifandirany velively koa anefa. Azo heverina izany hoe ireto mpianatra Jaona ireto dia tsy maintsy manohana sy manamarina izay nataon'ny Jaona sy nambaran'ny Jaona azy. Ilay jiosy kosa dia nanizingizina ny madio izany, ary izany ny fandiran'izy ireo. Ny antony famalian'ny rotota dia momba ny fanadiovana. Ny mpahay baiboly ry havana dia milaza hoe ny batisa ny tiany lazaina amin'izany fanadiovana izany eto, amin'ny sehatra rehetra izay hita eto. Mazava araka izany fa ho ampianatra Jaona dia mibatisan'ny Jaona ny marina araka ny anaran'ireto mpianatra. Kanefa ilay jiosy kosa dia niteny hoe ny an'i Jesosy no tena izy. Hita eto ry havana fa tsy misy ny marimaritra iraisana ka nampifanditra ny rotota, ary mila tandremana mihitsy izany satria tena izy tahaka izany koa eo amin'ny fiangonana, eo amin'ny fiainantsika indray ny amin'ny baiboly, fa izao raisan'ny finoana izany mba azontsika mitandrina tsara ny amin'izay ampianarina antsika. Fa ny havatra faharetiko ry havana dia izao ny hoe maiza manetry teny. Rehefa nanao tatitra tamin'ny Jaona ireo mpianan'ireto dia niteny koa hoe ilay tany aminao dia manao batisa. Mihevitra izany ny mpianatra Jaona hoe satria Jesosy Kristy izany dia nanatona ny Jaona atao batisa, dia ambany noho ny batisan'ny Jaona ny batisa nataony. Tsotra nefa ny navalin'ny Jaona hoe izy tsy maintsy mitombo, fa izaho kosa tsy maintsy miaina. Tsy fantatry ny mpianatra Jaona ny alehiben'ny ministeran'i Jesosy Kristy izay Andriamanitra mpanjaka an'izao tontolo izao. Fa i Jaona kosa dia olona mpanompo ihany. Zava-dehibe ry havana azontsika mahafantatra izany koa ny amin'ny zavatra rehetra, indrindra ny finoantsika an'ilay Jesosy Kristy. Pelo lalany Jaona fa Jesosy no Kristy tonga monjy izao tontolo izao. An'Andriamanitra ny voninahitra ry havana ao amintsika ny fiadanany. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra misaotra mofinaina ny meno anay izay milaza ny hitandremana ny fifamaliana, ny fifandirana, ny amin'ny finoana, ny amin'ny fandraisana ny tenin'Andriamanitra, ka aizana manery tena mandinika tsara
ny amin'ny famakiny zany, ny amin'ny finoany zany. Tompo mivavaka aminao zay ho amin'ny firenenay. Mamerika fiainana ty Madagasikara ty ampelantananao, mba hovanginao, ho ampaherezinao, ary mba anjakan'ny fifaliana, anjakan'ny fahasambarana, anjakan'ny fandriampahalemana ny amin'ny vavaka ataonay toy izao, mba hasambatra anay. Efa anao ty Jesosy Kristy, ary ianao Jesosy Kristy koa anay, dia aperaka ampelantananao izany. Mivavaka aminao zay Jesosy, ho andreo marary, mba ho kasihinao dia ho sitrana. Hitahinao ireo manana andraikitra amin'izany koa. Aizanao mampionareo anaty ny manjo. Aizanao manohanareo mareo sikolona sy sahirana. Ary leta io ny fihazakazahanay, ny asa fivelomanay, ny fikasanay, ny zavatra rehetra izay ataonay, ny fianarana. Peraka ampelantananao Jesosy zany. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, fa nampianatra anay koa ny vavaka manao hoe: ranay eo izay ny an-danitra, masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaky ny an-danitra. Meo ny anio izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry avy na nitsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho fanantenana sy hery ho anao. Ho aminareo ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo sy ny fitiavan'Andriamanitra ary ny firaisana amin'ny fanahy-masina. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy-masina. Amen.